Tontolo FM manolotra ho anao Nanary ny fiainana, tantara nosoratin'i Ranja Hery Mayam. Hovelomin'i Faly, Rakoto sy Nez. Miaraka amin'ny Sofaniry, Niravo, Ny Antsa Randrianarisoa. Mandray feo feno hasina. Mandrindra ny lafiny teknika, Dida Montero. Manantontosa, Djihad. Andro fahadimy. Izao no izy ry tovolahy a. Eh, eny dokotera. Raha ny marina dia tsy tokony ho sarotra mihitsy ny fitsaboana ny reninao. Hmm? Saingy araka ny efa voalazako moa dia nisy fahatarana ny fanafody sasany tokony nomena azy. Ny fotoana very aminay mpitsabo dia tena vidiana lafo satria na segondra iray aza mety hanova zavatra goavana. Aza dia mampitaintaina moa dokotera fa avy dia lazao amiko mivantana izay tianao ambara. Ka zao ary e! Amboary ny saina fa tsy ho namantsika intsony izy e! Nijanona ny fitepo-fo ka tsy misy azo atao intsony na dia nanao izay fara-hery ihany ary izay rehetra atao. Maninona tsara hoe dokotera? Maty izany Rabôfy e! Eny oa! Nandao antsika izy e! Mahereza ry se a! Tsia kosa nama, tsy maty izany rangahy Rabôfy a! Mandainga ianao! Tsy misy an'izany hoa! Ary maninona koa moa izany no tsy navelanao hijery azy ahy a! Sa efa nivononareo izy fa za fotsiny mody narirarira tamin'ny fanafody e! Maninona no tsy miteny ianao dokotera a! Diso ny fiheveranao fa mpamono olona ny dokotera a! Mpitsabo no asanay fa tsy sanatria mpamosavy! Hein! Fidifidio ihany ny vava avoaka mba tsy hanafintohina ny hafa. Afaka mijery azy ianao raha te hahita ny vatana mangatsiakany. Tandremo anefa ny fihetseham-po be loatra fa tsy tsara atao aty izany. Lazao ireo fianakaviana na namanao hanampy anao aty e! Ah ndray re Rabôfy! Rabôfy a! Dia tsy mba nahita nialanao aina akory ve za e? Rabôfy! Hey, mandrosoa aloha ianao fa ato izy. Jereo ny fahorian'ny reny niteraka rehefa maditra ny zaza naterany. Mino aho manko fa misy antony avy amin'ny nataonao no namparary azy ka nazahoany aretim-po sarotra sitranina tahaka izao. Rabôfy a! Ô Rabôfy e! Aza rangahy ianao a! Fa tena aretim-po tamin'ny nataoko izany nahafaty anao va? Ie, aretim-po efa tena nahazo vahana tao anatin'ny tao no nahalavo azy toy izao e! Dia tsy nodika efa telo andro izany no namparary ny fonao. Indrisy ry Neny a! Mifona ahy e! Mifona ilay maditra kelinao. Hay moa mba hainao ihany ny manonona mari-panajana tokony homena ny reny niteraka? Tsy mbola nahatsikaritra mihitsy aho manko teto hoe nanonona ilay neny anaram-bolamena sahaza azy ianao. Rabô foana no navoakan'ity vavanao ity. Aza latsaina intsony aho dokotera fa ny lohako aza izany efa mila hitresaka mihitsy. Efa zao ve maso aho dia mbola moral be foana no omenao ahy e. Tsy mandatsa anao aho sanatria fa mba te hanitsy anao fotsiny aho amin'ny toetra sy fitondran-tenanao tovolahy maditra kely ankehitriny a. Tsy hisy mpiteny intsony mantsy ianao manomboka eto. Kanefa tadidio an, raha mbola manohy foana ny fahazaran-dratsy taloha ianao dia tsy hiadana mihitsy ny fanahiny. Ary na ny fiainanao aza ange mety ho potika tanteraka raha tsy mitandrina e. Ampy izay dokotera a! Aza tohizana intsony. Avelo ahy eto aloha hanala ny foko e! Avy eo hampandre ny havako sy ny namako. Eny ary e! Avelako ianao kanefa mba saintsaino ihany izay nambarako teo. Mahereza foana ary atanjao ny saina fa izy efa tsy hiverina intsony. Tsy tsara no mitanondrika be loatra e! Izay fa jereo amin'ny birao ako avy eo. Eny e, efa hitako ny biraonao. Tonga any aho rehefa avy eo. Neny a! Zay letsy zany Rafano a! Mbola maka iray an'lah letsy zay mitsam a! Ny life mitohy foana a! Fa aza manao alahelo mitramasoandro milentika ohatr'izao elah! Zay ny cause-nay. Tena anay mitsam lesy zany cause zany a! Azon'lah, courage elah Rafano a! Courage lesy Vainina, courage. Dia misaotra anareo lesy soldat a! Asa lesy hoe hanahoana ny fiainako tsisy azy intsony ka! Hum, vita foana letsy io Bainina a! Bandy ialahy a! Tadidio zay. Sorry letsy e! Zay. Zay mitsam aloha hikisaka kely fa mifampiantso eo ihany e! Ny boss koa tsinona tsy azo averina na dia izany aza an! Ialahy ty mbola maro vahiny mamangy koa ko! Ok ary lesy e! Fa tsara levenana ny rabô fa ny adidin'ireo mpiara-belona mbola tavela. Miantso an'lisany ihany aho rehefa hoe malalaka e. Dia mba miaraka manala aloha fa zay zao no hitako tena ohatran'ny tsy ampy amin'ny bandy. Hum, ok lesy Ralina, marina izany. Zany e. Ordure Mika. Manala etsy amin'ity bandy akamantsika ity ka. Fa ahoana raha Angelo a? Maninona lery ka tsy azoko a? Toa ohatran'ny vary lavo izany ny fahitako an'i lery a. Ohatran'ny tsisy mpikôzy intsony mantsy lery fa le mba mpikôzy iny efa lasa iny a. Asa tokoa lesy ray Angelo. Leo aho teo e. Akory izany. Ohatra e. Fa iza koa toa misisika fotsiny tsy mahalala fomba itony? Anao irery angaha ny lalana ha? Tsy mahay miaina. Itony koa ve tsy mahay misôfera sa permis voatsoloza e? Mba amin'ny sisiny hafa efa voatokana ho an'ny fiara ange ny arabe e! Ianao sady efa mivembena ny toaka no mbola mangalatra ny lalan'ny fiara koa. Sa lasa pahana ny maso rehefa mamo? Iza koa zany mba olona miseho be vava zany e? Oadray marina. Toa le dokotera nitsabo an-dRabofy. Ha! Fa toa mbola may vava hatraty foana ka hatrary toa fa ahoana? Hay moa ka dia izao no niafaranao rehefa maty ny reninao? Ny vary lavo tanteraka ô! Ok amin'izay rangahy ty moral lavitra io fa andao hiresaka tsika fa za zao ohatran'ny mahafinaritra ko. Aa, miakatra mihitsy aloha ianao ato anaty fiara fa tena lasa mahamenatr'olona ange izao e! Sûr mihitsy akia dokotera. Fa dia maninona aloha no manimba tena amin'ny fisotroana ohatran'izao e? Jereo nge ty ianao e! Tena lasa mampalahelo kely mihitsy nefa mba manana ny maha izy azy ihany. Ka lasa dilemme be le fiainana dokotera. Fa zao an! Ianao hoa dokotera tiako fa tena mahafinaritra be mihitsy. Aa, aza mikitikitika mihitsy aloha ianao ka. Aa, misaotra aho ianao mba miantra anao fa tsy hisy hanao an'izao mihitsy a. Tena sambatra rangahy zay vadinao any nahazo an'izao anjely tsara tarehy izao. Ie, fa mijaly kosa izay ho vadinao raha mbola tahaka an'izao ny toetranao. Fa mety mba ho tian'i dokotera ihany ve za raha ohatra ka hoe tsy ohatran'izao ny fiainako? Tsy miresaka an'izany aho ary tsy te hiresaka an'izany fa ianao miova toetra no tiako fa tsy hivary lavo tahaka an'izao. Ka tsy tia ahy izany ianao raha mba te hitia anao a? Asa. Tena tsy hoe vokatry ny toaka akory no mampiteny an'izany fa vato am-poko lalina mihitsy. Tena tiako anao dokotera. Ny tahaka anao izao mihitsy a no iriko namana akaiky ny foko. Ka za tsy tia olona maditra tahaka anao ohatran'izao e! Olona mpisotro toaka sy mpifoka sigara ve rangahy ny erahako? Humm! Mba menatr'olona kosa ka! Tena tiavina e! Oh fa elako ny toaka sigara raha zay no itiavanao ahy! Manome toky aho dokotera. Humm! Ho vitanao ve izany e? Mino aho fa ho sarotra aminao ihany izany satria efa tena fahazaranao mihitsy ilay misotro sy mifokako. Ka zao ary e, raha tsy matory ianao a, dia aleo fa rehefa tsy mamo miresaka tsara tsika. Averintsika hatrany am-boalohany mihitsy ny resaka. Ho hitako eo tokoa raha hatazona ny teninao ianao e. Fa aleo ianao ateriko fa mbola be koa ny programako ka tsy dia afaka miresaka maharitra aminao aho. Oay! Ajanony eto aho fa tsy maninona ka. Ny toaka koa aza izany ohatran'ny manomboka misava tampoka ny maheno an'ilay feo anao ohatran'ny tena mambabombabo fo. Gaga aho hoe mahay manasitrana ny hamamoana koa hoy ianao ity. Za koa. Aza misahirana manatitra ahy ianao dokotera. Tsapako mihitsy. Eny ary ka rehefa izay no mety aminao dia ndao ary. Sady tsy lavitra ihany koa nge misy ahy fa zao tokoa re dokotera. Hum, misy inona indray? Mba mangataka ny numéro ahafahana mifandray aminao raha ohatra ka sitrakao. Ah, raiso ary e. Ao ity. Kolo FM nanolotra ho anao Nanary ny fiainana. Tantara nosoratan'i Ranjahery Mayam. Novelomin'i Faly, Rakoto, Sinèse. Niaraka tamin'i Sofaniry, Niravo, Niantsa Randrianarisoa. Nandray feo, Fenohasina. Nandrindra ny lafiny teknika, Dida Montero. Nanantontosa.